Zay. Zay ilay tenenina tiana. Mbola nisokatra ilay varavarana zay tonga. Latsaka Dia fefy. tonga dia Io nisy miaramila, baiko. aiza le miaramila teo? Za forcena moa dia Izy tsy tonga. Alaivo, alaivo, Ah, alaivo. latsaka fahefany zahay no tonga. Dia io miaramila io mihitsy Fa a nahazo baiko izy no hidiana aty nanosika dia. anahy, zaho zao mihitsy hiditra eo a natosiny. Ity moa ny lehilahy Tsy tafiditra. za miaramila nanosika anao, io officier le nanosika anao maro. Ah, iny tsy fantatro aloha, tsy fantatro le izy. Officier nay le Ity lehilahy a, le nanohana teto ity iny. lehilahy a Za fa tafiditra tafiditra. tato a, Filoha. dia avy eo nasaina nivoaka. Tsy any amin'ilay mouvement intsony fa tonga. Tonga ilay izy fa tsy noraisina. Aleo aloha hazava ilay izy. Vao tonga Zay fotsiny zany, ilay izy e. zay fotsiny a, Tsy mandray taratasy 12 intsony. latsaka fa efa zay Ary le tonga. le tenin'ny officier teo a, tena niteny izy, tsy mandray taratasy Tsy intsony. mandray taratasy intsony ozy izy. Dia Idio ny trano, ao idio zay ny fa trano. hiditra zahay fa mbola tsy mbola tsy amby 12 ange zay zahay mbola tsy dila ny lera e, fa mbola 13 isika zao. Ah ozy izy fa tsy ma tsy tsy mandray taratasy intsony zahay fa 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 tapitra fa manao cloture zahay zao. Zay Dia izy. nisisika zay hany zahay hiditra. Dia za moa natosiny Fa ty tsy hoe mba lehilahy mba tafiditra tao. Dia avy efa tafiditra tao dia nakatony varavarana dia aoka ary hoa i lehilahy ty hivo hivo hivoaka aho zany hoy izy fa tsy tafiditra ny namako dia nivoaka zany izy. Dia tsy hoe tsy Dia tonga eto zahay. Dia nisy fotoana zay izy tafiditra tafiditra ihany alohan'ny hidirany aloha nirava ny député, misy député miresaka eto, combat politique io. Tsy hoe tsy tonga zany fa dia combat politique. Niakatra zay tao ambony hitady an'i SG, vehivavy anankiray tso-po aloha niteny hoe Saika andao aloha ato ny SG, hanatitra avy anay couloir anankiray avy ary niteny hoe eh tsy azo tadiavina intsony ny SG. Fa ny zavatra nataon'ny présidente ny Antenimierampirenena dia namarana ilay clôture. Eny e, namarana izy ka Namarana izy eny e. ka, ya. Satria tonga ilay fotoana amin'ny 12 latsaka roa minitra izay. Ah, latsaka fefany izay tonga eto Latsaka ka. fefany izay. Hiditra ny Tsara vavahady ihany io izay ange. latsaka Ilay izy fefany. zany tsara nahafantarana hoe nareo Sénat tonga zany fa ny tato no tsy nandray. Tsy nandray, Zay zay. manko zavatra Zay ny tiantsika zavatra Hiditra ny vavahady io izay latsaka fefany. Dia tonga eto izahay. Tonga eto Dia izay latsaka natosiky ny 12 miaramila, minitra. izaho izao mihitsy natosiky ny miaramila tsy mahazo miditra. Fa efa manao cloture hono ny ao ary tsy mahazo miditra tsony hono. Zay. Ka ny ao manko tsy nampahafantarina le fahatongavanareo tato zay manko le izy fa Ah, hoe zay moa tenena tsy zany hay. de tsy tonga fotsiny zany nareo. Ah, fa ahoana moa no tsy mahafantatra? Mahafantatra mihitsy fa député Nicolas ange teny e. Na, mijery anay hoe izahay haka an'le texte. Andraso aloha fa izaho mihitsy hoa no manatitra an'io fa tsy alainareo. Miaraka amin'ny personnel tsy haiko le lehilahy iny. Mety garde du corps anie no ataoko izany. Miaraka Dia amin'ny personnel ity izy. bandy Tsy lava be ity izao a, nisy olona niaraka taminy a, nandeha tany adiny iray mialoha. Niandry anay tao. Nanomboka tamin'ny folo sasany ry zareo ny tany. Dia hoe inona no ataonareo aty? Andeha haka an'le Haka an'le texte. le tolo-dalàna nasiana mpanontsaina. Dia hoe aa zay ange no manatitra an'io any e, fa mandany nareo. Dia tsy nandeha mihitsy ry zalahy fa tout le temps izy a mi-téléphone aty. Téléphone ty. Niainga tany zay a, de narahany avy ao afara. Donc zany a, misy renseignement avy any, mifankahazo amin'ny téléphone zany zareo. Fantatry ry zareo tsara zany hoe efa tonga ao le Sénat. Zay. Ary ny SG ozy a no naniraka an-dry zareo nandeha tany amin'ny Sénat, andeha hijery an'i Sénat, de hiteny aminy hoe rehefa miala any le dossier de miantso aty, efa niala ry zareo. Donc SG au courant. En tout cas conclusion de l'izy a, tonga l'izy a, fa mibaiko de hoe tsy mandray taratasy zay aloha ny zavatra nisy teo, tsisy ankoatr'izay, tsisy ankoatr'izay. Io niavouer mihitsy le miaramila eo teo hoe ah Ianao le nahita le monsieur le officier député hoy izy io teo e. nanosika anao fa tsy za, Ya. niavouer mihitsy izy teo. Ah. Ya, Ya, ordre. ordre hoy izy ny Monsieur le anazy. député, ordre le izy, fa zay ny zavatra nisy. Fa le hoe tsy tonga aloha dia aleo aloha tsy atao an'izay kosa. Fa ny zavatra misy dia resahantsika dia izay izay fotsiny ange e. Tsika manko izany anie mitady mangarahara ao Voilà, anatin'izay izay izay zavatra misy zany fa samy Satria sao dia andrim-panjakana hiteny moa monko ry zany zareo hoe tsy tonga ny Sénat a, tsy naterin'ny Sénat le lalà le loi de finance nasiam-panitsiana fa io izy io a nentinay amin'ny 12 no tokony hifarana ny session androany io a nanao va et vient eo Tamin'ny firy io vao tonga tany aminay io tolo-dalàna io mba hanaovana deuxième lecture? Ny andro izay. Efa tolakandro anie efa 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 hariva, efa efa. hariva io vao tonga tany e. Allô? Ary zahay lalàna fito miaraka amin'io Allô? nataonay tandroany tontolo andro. Lalàna fito miaraka amin'io, miaraka amin'ny loi de finance io. Aza miala aloha vetivety. Victoire. Oui Victor? Lasa aloha. Comment le Inona le raha atao? Le hoe tsy tonga le.